faraka ny voasoratra ao amin'ny Matthieu 26 teo 26:6 ary noho ny tany Betania Jesosy dia tao an-tranon'ny Simona boka tena nantona azy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra sarobidy loatra ka nahitany tamin'ny lohany izany raha nipetraka ninana izy. Nisy vehivavy anankiray nanome lesona ny olona tao Betania. I Simona boka moa teto tsy voalaza ny Baiboly mihitsy hoe rehefa tonga tao aminy Jesosy dia nanasitrana azy kanefa nisy boka ihany mba nosotranony Jesosy ilay mpanasitrana ny boka nefa tonga ao aminy kanefa tsy voasoratra eto mihitsy hoe rehefa tonga tao an-tranon'ny Simona boka i Jesosy dia novainy i Simona fa mbola boka ihany izy. Ny fahatongavany Jesosy eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray dia efa zava-dehibe fa tsy voatery hampianova ny fiainany fa misy zavatra mila ataony. Zay tsy nanova fiainan'ny olona maro tao a Betania satria tonga teo amin'ny fiainany fotsiny Jesosy fa izy tsisy zavatra nataony fa faly fotsiny izy io fa io Jesosy eo amin'ny fiainako. Fa ny Baiboly amin'ny andininy fafito dia nanantona azy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra sarobidy loatra ka nahitany tamin'ny lohany izany raha nipetraka ninana izy. Ity vehivavy ity dia nahalala ny amin'ny Jesosy. Tsy niraisy ny olona tsotsotra i Jesosy ary fantany fa ao amin'ny Jesosy no fanovana ny fiainany. Fantany fa ao amin'ny Jesosy nanova ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany. Ary eto koa dia mba milaza aminao androany natao amin'ny Jesosy azy ianao tsy namokatra, natao amin'ny Jesosy azy ianao mbola narary, natao amin'ny Jesosy azy ianao mbola nijanonao boka ny zavatra maro, natao amin'ny Jesosy azy ianao mbola nona, natao amin'ny Jesosy azy ianao tsy namoa. Fa eto dia milaza aminao meteza ho tahaka n'ity vehivavy ty androany malala fa ao amin'ny Jesosy ihany no fanovananao, ao amin'ny Jesosy ihany no fanovana ny fiainanao ifotony. Amen. Hoy ny Baiboly nanantona azy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara nitondra ny sarobidy indrindra teo aminy ity vehivavy ity. Nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra sarobidy loatra nitondra ny zavatra tsara indrindra teo aminy sy sarobidy indrindra teo aminy ity vehivavy ity. Amin'ny filazantsara ny soratan'ny Marka 14 manomboka eo amin'ny 3 eo dia manambara fa raha ny totalim-bidiny ity zavatra naterin'ity vehivavy ity dia tokotokony ho any amin'ny denaria 300 any. Zany denaria 300 zany dia karamany olona mandritra ny 300 andro satria denaria iray ny karama indray andro tamin'io fotoana io dia denaria 300 karama 300 andro zany hoe tokony ho karamany olona any amin'ny 10 volana no nentiny teo anatrehan'i Jesosy tamin'io fotoana io. Nitondra ny sarobidy indrindra teo aminy i Jesosy. Dia ozy ny olona ity vehivavy ity dia ozy ny olona manao foana ity vehivavy ity. Fandanimpony zao zavatra tao zao nitsikera azy ny olona nolazain'ny olona fa nanao foana izy fa tsy nahoany tsy nirarahiny. Nahoany ianareo nahoany ity vehivavy teo no manao foana zavatra lafo be ve dia nararaka fotsiny teo. Ary ny Baiboly dia nilaza any amin'ny filazantsarany Marka 14 io ihany fa novakiny ity vehivavy ity mihitsy io tavoangy io. Ary ny Jaona 12 indray manomboka eo amin'ny mbola manambara io zava-misy io ihany laza fa feno hanitry ny menaka ny trano. Novakiny io zavatra io zany hoe ohatry ny nanao foana izy fa navariny na dia nanao foana aza ny fijery azy. Ny olona laza fa nanao foana fa tsy afaka ny tsy nanre ny impacte n'le zavatra nataon'ny vehivavy izy satria nisy hanitry
menaka ny trano enao mety ho mananao foana ny fahitany olona anao raha mitondra ny sarobidy indrindra eo amin'i Jesosy ianao fa izy nilazan'izany tsy afaka ny tsy andre ny hanitra ny zavatra nataonao na ny impacte ny zavatra nataonao. Halleloja! Zay rehefa nanolo tena ho an'i Kristy anao ny asan'Andriamanitra dia nilazai ny olona fa nananao foana. Natao anaty fianakaviana azy tena hita hoe mananao foana ity satria namaky tavoahangy alabastara fa nananao foana ny fahitananao fa ny olona nahitanao nananao foana dia tsy afaka ny tsy andre ny hanitra ny menaka tsy afaka ny tsy andre ny impacta. Eto dia milaza aminao raha lasana bavy mety mananao foana ny ahitany olona anao rehefa naraka nyity zavatra ambarandroany ty anao fa zao lazaiko aminao tsy maintsy andre ny hanitra ny menaka ireo olona ireo tsy maintsy ahita ny impacta ireo olona ireo tsy maintsy andre ny impacta ireo olona ireo. Halleluja! Mila leo fiainana tsotsotra ianao mila saha mamaky tavoahangy alabastara misy menaka manitra ianao hoia hoe mila saha mamaky tavoahangy alabastara ianao avereny tompo ampioa mba ho saha amaky tavoahangy alabastara mba hivalay menaka manitra ho reny manodidina. Enonareo ny fiainanao mila misy impacta amin'ny manodidina ny fiainanao mila reny manodidina fa misy fiantraikany ny nanatonana ho an'i Jesosy mila hen'ny olona ny hanitry ny menaka eo amin'ny fiainanao mila reny manodidina ny hanitra ilay menaka eo amin'ny fiainanao nefa raha tsy vatrianao zany tavoahangy sarobidy zany ho eo amin'ny lohan'i Jesosy tsy afaka nisy impacta ny fiainanao. Zany no mahatonga ny Simona nge rehefa tonga tao Jesosy mety nomeny vary ray plat. Simona nge rehefa tonga tao Jesosy mety nanaovany entrée mihitsy ilay sakafo mety nasiny jus mety nasiny dessert fa tsy nisy impacta ny abokany mbola abokany any fa rehefa tonga ity vehivavy ity dia ny sarobidy indrindra ny nentiny teo ny sarobidy indrindra ny nentiny teo no vakiny hatramin'ilay tavoahangy ozy ny le tavoahangy tsara be iny zareo ny etikety n'ilay tavoahangy alabastara zareo no menaka ao anatiny kanefa ny impacte zany na ny olona nanakina azy sady makatsioriny amin'ilay fofony menaka ihany tsara izy zany mahafinaritra ty toeran'ity zany ny olona manakina anao tsy afaka ny tsy andray ny impacte n'ilay menaka manitra. Halleluja! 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 Averena Jesosy omeo fahasahina amaky tavoahangy alabastara omeo fahasahina amaky tavoahangy alabastara ivalay menaka manitra hoeno no manodidina. Amen. Raha tianao vainao Betania ianao raha tianao ianao vainao a Betania amin'io Betania misy ianao io satria za koa rehefa men'Andriamanitra n'ity fanambarany ity dia mahita ihany hoe ao Betania tokoa no misy azy zany ohatrany mbola henoko zany fahatarana zany amin'ny fiainako ohatrany misy Andriamanitra tara eo amin'ny fiainako le zavatra fantatrao fa hain'i Jesosy le zavatra fantatrao fa vitan'i Jesosy ary le zavatra fantatrao fa ho ataon'i Jesosy kanefa tsy mbola ataony iainako le izy fa ianao moa tsy haiko ianao mety mahery lavitra noho izany ohatrany mbola ho Betania Isidore zany satria za dia miteny any mihitsy hoe vitanao ny zavatra angatahako Jesosy vitanao nge kanefa tsy ataonao le izy ary fantatro fa heninao zany vavaka zany reko mihitsy fa tonga any aminao zany vavaka zany fa mbola mitoetra indroa andro izy any amin'ny misy azy tsy mbola tonga izy ary ohatry nefa heninao manangasanga ho avy izy tonga eo mbola variana miresaka amin'ny jiosy manodidiny tsy mbola miditra ao an-tanàna ihany izy tsy mbola tonga ihany izy Isidore zany mbola ho Betania fa zao raha lasana bavy aminy zany mahatonga avoniny indray amaky tavoahangy alabastara. Halleluja! Amin'ny herinandro zao tsoroko aminao toizana le fandarana hivavaka ho anao atao isa tapabolana iarahanao ireo pasteur anankiroa zay efa niaraka tamiko ireo 2 millions io fandarana io 2 millions satria adiny roa le izy
amin'ny 6 alina ka hatramin'ny 1 alina afaka mandefa message afaka mandefa appel mangatabavaka dia ivavahana avy any amin'ny plateau fa izany tsy fiangonana nanao azany fa izay telo miralano ifanometanana anao any fandaharana io ipaye ny fandaharana io ary izany tsy zavatra moramiko anefa zany fa famakina tavoangy zany satria nisy fotoana le fandaharana miara-manonja teo moa fanajanona eo amin'ny vitsivitsy eo amin'ny 4 eo zay no mandohan'io fandaharana io ary zaho anatiny 5 alina isan-kerinandro no alohako amin'le fandaharana tsy alohan'ny fiangonana fa alohako fa volontéko zay sitrapoko zay fa misy fotoana tsy arako le izy dia rehefa tsy arako moa dia tena tsy afaka roa alina ihany dia misy fotoana tena tsy afaka mihitsy kanefa za ty hiditra amin'ity anankiray ty indray amaky tavoangy alabastara satria tia tiako mianitry ny menaka horenina manodidina hoe misy jesosy miaraka amin'iny olona iny halleloia ary anaraka an'ilay jesosy toriko ny olona raha lasana bavy malala aleo mba hisy anitra ny fiainanao aza-pirinina ny tavoangy alabastaranao manomboko zao raha tianao hieleran'io betan'io mianitry ny menaka manitra amen anontaniony namanao ianao manana tavoangy alabastara sa tsy manana za ihany mamaly azy hoe manana hoe ianao fa sarobidy loatra aminao io tavoangy io apriminao kanefa ao hoe misy an'ilay menaka manitra fa tsisy mandrehan'ny fofony io fa idinao io tavoanginao io dia apriminao ao raha vakinao iny manomboko zao hoe eo amin'ny jesosy dia manomboka hiparitaka ny fofony ary alaza ianao ary naizanaiza le anao dia ho fantatra ny mombanao fa misy andriamanitra mahatsiaro ianao ataovy alleloia raha lasana bavy malala azonao tsara ve ianao manana tavoangy alabastara ianao manana ianao fa ny problème aprimo le izy dia hidinao kanefa misy menaka manitra tokony eny ao manomboka eo amin'i jesosy hatrany aparany tany ny olona nylaza teo hoe tena mananao foany ity vehivavy ity za tena mitsotra aminao amin'izany sakrifisy ataoko zany ane ka sahirana sahirana fa ny impactany kosa dia ho hitanao fa za nampony sahirana za tena mitsotra aminao fa tena enikany hoe sahirana zany sahirana na amin'ny lafiny maro samihafa ianao hoe sahirana satria tsy fananako volana anaovako azy fa fahafantarako ny tenin'Andriamanitra sady fitiavako ny tanànana mahajanga ho an'i Jesosy dia mbola izy tia nampiana ity dia mbola tavoangy somary matanjatanjaka indray ty vakiako ty tavoangy somary ambonimbony vidy indray ty vakiako ty kinanay iny tavoangy tokany mba vakinao le tavoangy tsy ilaina ny mba vakinao fofona mivoaka avy any tonga da toka gasy na io roma amin'ny vraky reny vao maheno azy ny olona dia ahoana dia zay mahatonga ny olona ilikiliky ny olona aloha sady andro rany olona ianao satria tavoangy tokany mba vakinao inona ny tavoangy mba vakinao eo anatrehan'i Jesosy azadino fa ny Betania dia Betania ihany fa azovaina ny tontolo ao Betania ao satria Betania tsy toerana fa tontolo maheno avy ianao androany teneny any namanao misy tavoangy mila vakinao misy tavoangy alabastara mila vakinao kanefa apriminao ao an-trano ao inona ny sarobidy indrindratsy eo amin'ny fiainanao anisan'ny zavatra tena sarobidy ry havana dia ny fotoana ary zay no hidirako amin'ilay alatsinainy ray anomeny fotoanako indray rehefa alatsinainy ho anareo izay dia mokatra eo alatsinainy eo ny fotoana fijanonako ao an-trano miaraka amin'ny vady aman-janako izy teo aloha fa amin'izao izy miaraka amin'ny vadiko satria ny ankizy andeha anatra zany akory tsy midika hoe tsy manana fotoana ho an'ny vady aman-janako isan'andro fa kosa mandeha miasa manao ny asan'Andriamanitra fa io ny fotoana anaovako repos rehefa alatsinainy sabotsy eto alahady eto
alatsinainy amin'izay mba makamaka sofla kely mba taratara kely avao ny fo mba manono sakafo manoanaina tsara fa maky tavoagny ray a tsy ao an-trano arehefa alatsinainy fa hikarakara andreo voaloboka mahavokatra eo ary an'ray olona sy anovavaka fanafahana ny talatako tsy natokako an'ity fiangonana ity fa natokanay ho an'ny mahajanga satria rehefa talata maraina zay tsy mifadianina fa mivavaka ho an'ny tendrombohatra mivavaka ho an'ity tanàna ny mahajanga ity ho an'ny fiangonana rehetra eto mahajanga eto mihitsy halleloia ny alarobiako karakarana anareo any tany masajy ny alakamisiko fiomanana mifandarana amin'ny télévision ny zomako anisan'ny fiomanana total ho amin'ny sabotsy sy ny alady sabotsy androany io eto alady ary eto fa misy tavangy mila atresaka hivoan'ilay menaka manitra misy fotoana mila omena ho an'i Jesosy ny problème ny rahalahy sy ny anabavy sasany tsy mahafoy fotoana ho an'i Jesosy na ho an'ny asan'Andriamanitra na ho amin'ny fanomponan'Andriamanitra tsy foiny ny fotoana tsy foiny ny fotoana zay ny tsy hanaova ny asan'Andriamanitra tsy mahafoy fotoana izy tsy mahafoy fotoana izy mbola vao fotoana dia efa tsy foinao ho an'izay tsy afaky ny hafoy fotoana dia tsy omen'Andriamanitra fotoana satria misy fotoana iarana amin'i Jesosy mandrakizay ny rehefa miala eto amboniny tany ke anao tsy nafoy fotoana ho azy ahoana anao hijenjanao fotoana mandrakizay tsy possible zany tsy possible ianao laza fa tsy manam-potoana tsy manam-potoana tsy manam-potoana ny fotoana anisan'ny zavatra ilain'Andriamanitra fitsiriahana mamonjy fivoriam-bavaka iaino tenin'Andriamanitra hideran'Andriamanitra na dia adiny roa aza amin'ireny fotoana andavanandro reny fanomezana ny sarobidy ireny ho an'i Jesosy fiarana mivavaka any anaty sampana tsirairay avy any farofizana fotoana zany farofizana ny sarobidy anisan'ny famakina tavoangy zany fotoana manahoana ny fanomezana fotoana an'i Jesosy tsy ny olona manam-potoana ny manompo an'i Jesosy fa ny olona mahafoy fotoana tsy fananana fotoana fa fafoizana fotoana raha zany hoe za tsy manam-potoana amin'ny asan'Andriamanitra ny fotoananao zany ho amin'ny asaninona amin'inona daholo ny fotoananao rehetrarehetra ianao nge mety notokanana mpiandry fa tsy mahafoy fotoana anaovana an'izay asa zay voatokana ianao fa ianao tsy mahafoy fotoana notokana ianao mety décone na paster fa ianao tsy mahafoy fotoana dia jereo ny fiainanao ange satria misy tavoangy alabastara ao a misy sarina loatra any an-tranonao any tsy mety vakinao tsy mety sokafanao dia zay no mahatonga ny fiainanao tsy misy anitra manaraka tsy misy anitra manaraka vakio tavoanginao eo manomboka izao vakio tavoanginao eo manomboka izao aza milaza an'io tsy manam-potoana io aza milaza io tsy manam-potoana zay anankiray fotoana fa ankoatra ny fotoana dia zavatra anisan'ny sarobidy eo amin'ny fiainantsika tsy inona zany fa io zavatra tsy hafoizantsika fotoana io mba azahoantsika ny fandehan-javatra ny fahafoizanao ny sakrifisinao ho an'i Jesosy ny fahafoizanao ho an'i Jesosy tsy fotoana tsondray ty resahako ty a fa tena zava-tsarobidy eo amin'ny fiainanao mihitsy ny fahafoizanao ny sarobidy eo amin'ny fiainanao ny fahafoizanao ny lafo eo amin'ny fiainanao ozy tavoara labastara feno menaka manitra sarobidy loatra ny zavatra sarobidy loatra eo amin'ny fiainanao afoinao an'i Jesosy eno itsara ny akony raha lasana vavy ny olona tsy maintsy ilazy hoe fandanimpony zao ataonao zao fandanimpony zao ataonao zao
matoa ny olona milaza hoe fandaniam-pona mihoatra ny ataony olona ny ataonyity vehivavy ity. raha vao ianao zatra mandeha amin'ny rythme ny olona dia ny fahitany olona ihany no hitanao, fa raha vao anao manomboka miala amin'ilay rythme ny olona mihoatra noho ny any olona dia manomboka hita zavatra mihoatra noho ny hitan'ny olona ianao. tsy fahitany olona ny nataonyity vehivavy ity. Ny olona zatra mandeha amina rythme milamindamina, fa ny anyity vehivavy ity ho accéléreko rangano fiainako. Za efa nahitany Jesosy ihany, ity ny mpamonjy, ity ny mpanjaka, ity ny Andriamanitra. Dikan'izany tsy olana amin'ity olona ity no hanovany fiainako, ka izao ny sarobidy loatra no omeko an'ity olona ity. Fa za matoky fa tsy hijery fotsiny ahy izy, hanao zavatra lehibe eo amin'ny fiainako izy. Amen. Ny olona varina manakina izy angataiky. Deozy ny olona fa maninona zao raha namidy iny andao nge hijeriny marka 3 marka 14 tsika 14:3 ary noho ny tany Betania Jesosy tao an-trano Simona bokaka nipetraka ninana dia avy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra nisy narda sarobidy indrindra. Tery izy sarobidy loatra, teto izy sarobidy indrindra. Dia novakiny ny tavoara, eo ilay novakiny, ka nahitany tamin'ny lohan'i Jesosy ny menaka. Ary nisy ny sasany tezitra ka nifampilaza hoe inona no anton'izao fandaniam-poana ny menaka manitra izao? Naninona ny sasany? Naninona ny sasany? Tezitra izy, nefa volany ve niala tamin'io? Jereo angely izy tsy volany niala nefa izy tezitra. Misy karaha inona moa no mahatonga an'io resaka tontolo ara-panany io e? Satria ity vehivavy ity mihitsy tsy maintsy anana impact ngeza loatra amin'ny fiainana. Dia ilay tontolo ara-panany aizina amin'izay tsy mahatanta ny impact dia mampiditra fatezerana ao am-pony reto olona ireto mba hanakivy ny vehivavy io. Inona koa zao tia nataonyity olona ity? Tezitra reo nefa tsy volan'ireo niala tamin'izy. Fandaniam-pona zao kanefa io tsy plus tamin'ireo zareo. Azo namidy ho lafo tsy omby denaria 300 iny menaka iny. Zay le hoe karama 10 volana mihoatra namidy tsy omby dikan'izany 300 denaria mahery ny tokony ho vidiny iny ane. Dia omena ny malahelo. Dia tezitra indrindra tamin'ny raha vehivavy reo, izy mianakavy zany tsy nisy anankiray mba nankasitraka ny raha vehivavy. Ianao aza mitomany mba ho ankasitrahany olona amin'ny zavatra ho ataonao amin'ny Jesosy. Halleluja. Aza mitomany mba ho ankasitrahany olona amin'izay zavatra ataonao amin'ny Jesosy. Fa raha fankasitrahany olona ny tady avinao mety voasakany anao izay tena tokony atao amin'Andriamanitra ianao. Fa ity vehivavy ity tsisy olona mba nankasitraka azy teo. Fa izy rehetra hozy dia tezitra tamin'ny raha vehivavy. Maninona zao raha mba nomena ny malahelo iny? Dia hozy Jesosy, misy zavatra tsy takatrareo hozy izy. Fa ho Jesosy taminy avelao izy, nahoana ianareo no mampalahelo azy? Asa sonona ataony tamiko. Ianao zany rehefa manao zavatra ho an'Andriamanitra aza mieritreritra hoe ho faly aminao daholo ny olona, fa mety anao zay ampalahelo anao ny olona. Tenenao amin'ny naman'olo zay fa lesona ngeza be zay. Raha manao zay zavatra ho an'Andriamanitra ianao hoe aza mieritreritra ianao fa ho faly aminao ny olona, fa mety anao zay ampalahelo anao ny olona, mety anao zay andratra ny fonao ny olona. Fa ianao hoe aza mirarany zany ianao. Fa Jesosy nanaovanao zavatra jerena hoe ataovy aleluia ary lasa nabavy malala. Manana an'izay fisaina an'izay ianao. Io fonao mora maratra amin'ny asan'Andriamanitra io, mahatonga an'io tsy tena i Jesosy no tena nanaovanao azy, fa le olona nanaovanao azy. Nefa le olona tsy voatery ho afa-po amin'ny zavatra ataonao. Fa ny malahelo izy dia eto aminareo mandrakariva. Ary na oviana ny tianareo anaovana soa aminy dia mahazo manao ianareo, fa izao kosa tsy mba hoeto aminareo mandrakariva. Azonao nge ny dikan'izany. Misy zavatra tenenin' Jesosy eto,
Ny malahelo izy dia eto aminareo mandrakariva. Nareo ahitan'ireo foana. Na oviana ny tianareo anaovana soa am'ireo dia afaka manao soa aminareo am'ireo ianareo, fa za kosa ozy tsy hoeto aminareo mandrakariva. Azonao moa ny dikan'izany, za tsy anisan'le malahelo. Fa ny malahelo ho hitanareo eto foana, fa za je ne suis pas parmi les pauvres. Zay ny dikan'izany. Dikan'izany lay Jesosy ivavahanao, tsy Jesosy malahelo. Tsy reko ny alleluia anao ny amin'izany. Avereny Jesosy ivavahako, tsy Jesosy malahelo. Ny malahelo izy dia eto aminareo foana, fa za dikan'izany, za tsy anatin'le malahelo, za tsy ho eto aminareo foana. Zay ny mahatonga an'ity vehivavy ty izy manararoatra, manao soa amiko satria mba mandalo eto dia manao soa ngeza be amiko izy, fa ny malahelo izy ho hitanareo eto foana. Aza mieritreritrao foy Jesosy io Jesosy malahelo. Tsy Jesosy mahantra io, tsy Jesosy malahelo. So de verinao fa Jesosy malahelo io. Ha, izy neny patron lehibe indrindra raha lasana bavy, izy neny hoavo indrindra raha lasana bavy. Fa misy lalana ahafahantsika maka ny zavatra avy any amin'ny Jesosy. Misy lalana ahafahantsika mandray an'le zavatra avy ao amin'ny Jesosy, fa tsy hoe rehefa tonga ho aminy ianao dia lasa manan-karena. Non, tsisy an'izay ao anatin'ny Baiboly hoe rehefa tonga ao amin'ny Jesosy ianao dia mpanan-karena. Tsisy an'izany ao, fa misy fatakarana ilainao, misy lalana mila alehanao, misy finoana mila ampiasainao, misy vavaka mila ataonao, misy famafazana, misy fatakarana mila takatrao, misy hetsika mila ataonao. Io nge ohatry ny olona anankiray tonga amin'ny toerana misy arenan-kibon'ny tany, tsy hoe rehefa tonga ao ianao dia manan-karena, fa ianao mila mitrandraka. Angamba koa sy ny mazava. Zay efa imbe nandeha tomobile nankany Tuliara. Dia rehefa tonga eo ilakaka ianao dia mahita karana marobe, mividy volamena, zay ny soratra hitanao eo. Dia any olona mitrandraka. Fa rehefa misakafo eo ilakaka, zay eo zay misakafo atoandro rehefa avy any Tuliara andeha hiakatra Antananarivo, mahita karana marobe ianao, misy soratra hoe mividy volamena. Dia mahita karazana tomobile tsara tarehy marobe ianao, fa zay koa dia mahita olona malahelo marobe, mahita olona mahantra marobe, mahita olona mijalo marobe. Tsy hoe rehefa misy arena ao ambanin'le tany dia manan-karena izy, fa mila maninona izy, mila mitrandraka izy, ary mila mampiasa ny saina izy. Ary ny karana aza tsy mitrandraka fa mampitrandraka dia mividy an'le asainy trandrahana. Fa ny sasany mila ho tototry ny tany ao, teratsemboka miala vady aman-janaka, miasa ao izy. Ka tahaka izany ny fahatongavanao amin'i Jesosy. Tsy hoe rehefa tonga ao amin'i Jesosy dia manan-karena. Zany ny fahadiso-kevitry ny maro. Tsy hoe rehefa tonga ao amin'i Jesosy dia manan-karena. Ahoana tsara? Izy ny tompony harena, izy ny manome harena, fa tsy hoe rehefa tonga ao dia manan-karena. Misy zavatra mila ataonao, misy lalana mila alehanao. Jereo tsara i Adamo, ny toerana nisy any Adamo tao ambanin'ny Edena tao, misy karazana rena kibon'ny tany, fa tsika koa tsy nahita hoe nitrandraka an'io izy tao, fa nanitsaka fotsiny izy tao ambany tao, fa tsy nanana an'io izy. Zay ny ao amin'i Jesosy. Zay ny natonga ny Simona boka, tonga eo amin'ilay mpanadio boka fa tsy afaka tamin'ny abokany. Ka engany mba tsy hainao ny tonga amin'ilay mpanadio boka, fa mbola boka ny trosa foana, mbola boka ny fanilikiliana foana. Engany ka tsy hainao zany. Zay ny natonga n'ity vehivavy ity, nitondra ny sarobidy indrindra teo aminy. Tsikerahin'ny olona, aza sina olana ho an'ny fitsikerahan'ny olona, aza sina olana ny fitsikerahan'ny olona, tsikerahin'ny olona. Zao